Vahaolana angamba no tokony tenenina hoe an mila atao fantatry ny olona bebe kokoa zany hoe inona le asan'ny expert comptable. Dia faharoa, rehefa fantatry ny olona ny asan'ny expert comptable dia ataontsika izay fomba rehetra ahafahana mampianatra an'ireo zandrintsika, ireo zanatsika mba hanao an'le asan'ny expert comptable, satria rehefa mahenao an'le atota anisan'ny tenenina teontsika dia mbola betsaka ny ezaka tokony atao. Fantary tsara ny any fa rehefa maro ny expert comptable, rehefa maro ny antsoina hoe professionnel comptable, afaka karakaraina tsara ny any ireo mpandraharaha izay misy eto amintsika. Ka afaka antenaina zany ao aoriana an'izay, rehefa voakarakara tsara ireo mpandraharaha ireo dia afaka manantenitsika hoe a misy ny fandrosoana eto amin'ny firenena, satria ny olona tena mahay anazy, ny olona mahay an'le asa sady mahay araka ny fahaizana no manana an'le etika anaovana an'le izy a no mikarakaran'ny olona mpiarakariana eto amintsika. Antsika zany a mbola alotsorona hoe a mbola marefarefa raha toekarena, de zay tsika marefarefa raha toekarena zay manjary misakana zay mety tetika asa tiatsika atao rehetrarehetra, satria raha anao tetika asa anakiray de tonga de mieritreritra foana hoe ihona mety manana, de valiteny amin'izay de hoe tsy ampy mety manana, de rehefa tsy ampy mety manana tsy mihetsika. De ny zavatra tiana atao zany de hoe araka ny voateny namana teo, tonga de mitsinjo lavitra any amin'ny 20 taona 30 taona ny arimo mba ahafahan'ireo taranakitsika, mba ahafahan'ireo zanakitsika manana an'le fiarikarena fanamena tsara ma olona zay. Tonga de hoetitsika any amin'ny vahaolana ohatra zay le resaka, fa ny olana ngeby zabe ary olan'ireo raha mieritreritra anazy tsika na olona raha ihany raha mety soanto, satria zavatra hita zany amintsika mitery zao de efa fitahilan'ireo expert comptable amin'ny tany mampiasany teny agadisy a de mitaritsika taritsika na eo amin'ny isa taritsika eo amin'ny fahaizako de mba afahana mamentsika zay fahatarahan'izay de ilaina le olo fanaraka eto Antananarivo mametraka an'le vina ho an'ny 20 taona sy ny 20 taona ka zay vina zay zany mivokatry ny 6 eto Antananarivo.